Manodidina ny Ambohitsirohitra raha toa ka nahita ny afo nijoalajoala io tolakandro io. Nirehitra ny hazo iray tao amin'ny lapan'ny fiadidiana ny Repoblika ary raha ny fanambaran'ireo pompier na mpamonjy voina izay tonga teny an-toerana dia fandoroana fako tsy voafehy no nitarika ny afo. Tsy nihitatra firy tamin'ny lapa izany raha satria dia voafehin'ireo mpamonjy voina izay tonga teny an-toerana ny loza. Tsy nisy ihany koa ny aina nafoy na ny naratra tamin'ity loza ity ary efa tonga teny an-toerana ihany koa io tolakandro ihany ny teo anivon'ny zandarimariam-pirenena nanao ny fizahana ifotony arahina fanadihadiana izany. Mbola ho hitantsika eto ihany moa ny tohin'ity vaovao ity amin'ny fotoana manaraka.